Andramo tsapaina ny hafanana, na ho avio na ho havanana, izay eto hifanolo-tanana. Aleo tsapaina ny hadalana, fa na hitrotro io na hanginjay, rehetra vita no hanamboaran-dalana. Tsarovy eo anefa fanadino na resaka marary fipetaka. Ka saintsaino ihany ny hafarana. Tsiray ny aranay, ary ondray no ampiaranay, zay rehetra ela no efa nianaranay. Pour réussir, il faut d'abord que tu y mets de l'effort avant de tracer ton chemin pour y rejoindre ton destin. Mettez un pas avant l'autre, oubliez le remords. Cependant, durant le trajet, il faut se rappeler que ton parcours ne valent rien sans loi qui te retient. Et espérons les anges qui te garderont bien au frais. Andramo tsapaina ny hafanana, na ho avio na ho havanana, izay eto hifanolo-tanana. Aleo tsapaina ny hadalana, fa na hitrotro io na hanginjay, rehetra vita no hanamboaran-dalana. Tsarovy eo anefa fanadino na resaka marary fipetaka. Ka saintsaino ihany ny hafarana. Tsiray ny aranay, ary ondray no ampiaranay, zay rehetra ela no efa nianaranay. Iraina irano ilaina irano fetsoko any lase mananaina ela efa kopa mamelony miaina zay aloha mitaiza fa ty fahaitsa miaina. Parcours, parcours, samy foana ento an-tsaina. Parcours, parcours, samy foana ento an-doha, de hoentinay mitantona sy hoentinay mibanjina fa efa ilo eo avy, efa ilo tanjona, de zay tsy hanaiky gista fa ho eto aty le lista, ka andramo tsapaina le hafanana, de ho hitanao fa matamana. Andramo tsapaina ny hafanana, na ho avio na ho havanana, izay eto hifanolo-tanana. Aleo tsapaina ny hadalana, fa na hitrotro io na hanginjay, rehetra vita no hanamboaran-dalana. Tsarovy eo anefa fanadino na resaka marary fipetaka. Ka saintsaino ihany ny hafarana. Tsiray ny aranay, ary ondray no ampiaranay, zay rehetra ela no efa nianaranay.